Ry namako ajaina, anisany fankasitrahantsika sy fisaorantsika any tompo Allah ny fanompoantsika azy amin'ny alalan'ireo asa soa izay tena tiany. Ka izany dia ny sala. Miteny ilay avo indrindra manao hoe: fa kosa moa ve fantatsika ahoana ny fomba anatanterahana izany sala izany? Alohan'ny anaovana sala dia misy zavatra maromaro aloha mila iomanantsika. Izany dia ny fanaovantsika wudu sy ny fitafiana lamba madio, ny fijoroantsika eo amin'ny toerana madio ary ny fitodihantsika any amin'ny kibla. Avy eo ataoko ao am-poko ny fikasana hanao swala ary ampiakariko ny tanana roa tandrifin'ny sofoko ka manao takbir aho miteny hoe Allahu Akbar. Avy eo ataoko ny tanako ankavanana eo ambony ny tanako ankavia eo amin'ny tratrako. Avy eo vakiako ny surat al-fatiha ary aoariany dia mamaky aho ireo andininy izay moramora amiko ao anaty Qur'any. Avy eo manao rokoa aho miteny hoe Allahu Akbar. Ka miteny aho eo ampanaovana roko manao hoe Subhana Rabbi al-Azim intelo. Avy eo mitsangana mahitsy aho rehefa avy nanao roko ka miteny hoe Sami'a Allahu liman hamida Rabbana walaka alhamd. Avy eo manao sujud aho ka miteny hoe Allahu Akbar. Ka miteny aho eo ampanaovana sujud manao hoe Subhana Rabbi al-A'la intelo. Avy eo mipetraka mahitsy tsara aho miteny hoe Allahu Akbar. Sy miteny eo ampipetrahana manao hoe Rabbi irfirli warhamni wa'afini warzuqni. Avy eo miverina manao sujud fandroany aho ka miteny hoe Allahu Akbar. Ary miteny eo ampanaovana sujud manao hoe Subhana Rabbi al-A'la intelo. Rehefa vita izay dia mitsangana indray aho hanao ny rak'a faharoa. Ka averiko atao avokoa ireo zavatra nataoko rehetra tamin'ny rak'a voalohany. Fa kosa rehefa avy nanao sujud faharoa aho dia mipetraka amin'izay manao hatramin'ny farany ny tashahud. Avy eo mitodika miankavanana aho manao salam ka miteny hoe Assalamu alaikum wa rahmatullah. Avy eo mitodika miankavia indray aho dia manao salam fanindroany. Raha toa ka ny swala ataoko raha ka atelo tahaka ny swala maghrib dia rehefa vitako ny tashahud voalohany dia mitsangana indray aho hanao ny rak'a fahatelo. Ka tsy mamaky intsony aho afatsy ny surat al-fatiha ihany. Avy eo aho manao ruku, avy eo aho manao sujud, avy eo mipetraka aho manao ny tashahud farany. Na mitsangana indray aho manao ny rak'a fahaefatra raha toa ka ny swala ataoko rak'a efatra tahaka ny swalat al-isha. Avy eo aho mipetraka manao ny tashahud hatramin'ny farany. Zay aho vao manao salam any ankavanako ka miteny hoe Assalamu alaikum wa rahmatullah sy any ankaviako manao hoe Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rehefa vitantsika izany rehetra izany dia vitantsika amin'ny endriny ara-dalàna tsara ny swala. Engane tompo Allah handray ny swala ataoko sy ataonareo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.